Pasitera Andrianarivo, fahasalamana. Mankalaza ny tsingerin-taonany ny fiaraha-mivavaka protestanta malagasy eto Pucey. Mba afaka fintimpintinao ve ny mikasika an'io fiangonana io? Ya, ny fiangonana eto moa zany dia hoe fiaraha-mivavaka no atao anarany tamin'ny voalohany, marina fa fiaraha-mivavaka ilay izy an, satria vondron'olona vitsivitsy no teto hatramin'izay ary taty aoriana dia nitombo ny vahoakan'Andriamanitra ary dia naroso ny fiangonana izany tamin'ny Pantekoty. Ny antony dia tsotra hoe ny ahazahoana manao ny asana sakramenta eto amin'ity fiangonana ity, ny sakramentan'ny batisa sy ny fandraisana fanasan'ny Tompo, ary ao koa ny ahazoana koa manao mariazy sy izay fanaon'ny fiangonana rehetra izany dia azo atao eto amin'ity fiangonana ity. Kanefa amin'ny aty Frantsa moa misy koa ireo fomba amam-panao dia voatery izany tsy maintsy miroso ny fiangonana amin'ny fiarahana amina fiangonana hafa izany dia ao anatin'izany ohatra ny hoe efa miroso izao ny hoe hatsangatsana hiara-miasa amin'ny FCMA. Ka efa herintaona izany no nijoroana izao fiangonana izao ary dia mankalaza izany isika isaorana an'Andriamanitra ny ahazoantsika manatanteraka an'izany. Misaotra anao Pasitera amin'izay resadresaka fohy izay. Mirary araka ny tenin'ny frantsay hoe bon anniversaire ho an'ny fiangonana malagasy eto Bosay. Misaotra indrindra ary dia manao antso koa izay ho an'izay malagasy rehetra mipetraka aty amin'ny Etampes, Pucey aty izany fa lavidavitra amin'i Paris ihany tsika. Fiangonana protestanta akaiky indrindra dia eo amin'ny 50 kilometatra. Na mankany Orléans zany na mankany Pismont zany na mankany Evry ka dia natao ho antsika izao fiangonana izao fa dia aza misalasala ny tonga aty Pucey na aty Etampes maintsy ara manantena tsika fa hiara-dalana zany tsika amin'ny fanompoana ny Tompo dia misaotra indrindra Tompo ary dia misaotra anareo koa ny amin'ny fakana sary sy ny fandraisana izao fotoana izao. Misy adresse mail ve afaka ifandraisana aminareo? Ah, ny adresse mail dia ny adresse mail ko ihany aloha hatramin'izao. Raha afaka amen'ny pasitera ve? Dia hoe nandrianarivo, N Andrianarivo, nandrianarivo arobase hotmail point com point fr, nandrianarivo arobase hotmail point fr, azonareo ametrahana hafatra adresse io. Misaotra betsaka pasitera. Misaotra ary. Veloma. Mandrakariva.